Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Tahaka ireo lalao hafa rehetra dia manana ny lalàna amin'ny fe azy ireo mpilalao baolina kitra rehefa milalao baolina. Tsy mba enjehina mantsy ireo olona izay tsy miazona baolina, fa ny olona mitondra ny baolina ka mety hanome izany ho an'ny namany hafa ihany no enjehina naiza naiza lehany, na dia samy milalao eo ihany aza. Izay manana baolina ihany no tafiana. Eny ry mpiaino an-tsaina, toy izany ihany koa ny fiainantsika eto amin'ity tany mpiadiny ity. Tsy mahafala ny fahavalontsika mihitsy ny fitondrana ny baolina ho amin'ny fandresena, fa tsy maintsy enjehina isika. Raha toa ka mahatsiaro ho voaenjika ary ianao, voalatsa, fosafosaina, voaendrikendrika, voatositosika, hialonana sy ny sisa, dia tsaroa fa eny amintsika izay ilay baolina. Noho izany, aza manaiky varian'ireo olona sasany amin'ny zavatra tsy misy dikany ka hatonga anao hamotsitra ny baolina indray, kanefa mbola tsy tonga eny amin'ny tanjona izay nikendrenao akory ianao. Aza mijanona mihitsy manana faharetana amin'ny zavatra rehetra, mifantoa amin'ilay tanjonao ambony indrindra sao ho lava eo ampotitry ny fandresena ianao. Marina fa mety misy fotoana tsy hahafatin'ny baolina saingy toy izao hatrany ny lalao. Aza manaiky ho resin'ireo karazan-tsakana eo amin'ny kianja, fa tratraro ny tanjona hibatana ny amboara. Ataovy araka ny fahendrena sy ny sitrapon'Andriamanitra ilay mpanazatra mahay avokoa ny zavatra rehetra. Raha mahatoky an'Andriamanitra ianao amin'ny fanatraranao ny tanjona izay napetraka ao niaraka taminy, dia ho tratra anao izany tanjony izany, andresy ianao, matoki azy. Amafisina ny tsiambaratelo: raiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba hahazonareo anohitra amin'ny andro mahory, ary rehefa vitanareo avokoa dia hahafahatra ianareo, mifaharary ka sikiny fahamarinana ny valahanareo, ary mitafiny rary no fiarovatratra, ary kiraroy ny fahavonoana mpanahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo. Ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tany ny finoana ao ampinga izay azonareo amonony zanatsipika amin'ny rehetra rehetra izay alefa n'ilay ratsy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Filipianina toko fahaenina andinin'ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Amen. Antokopihira balsama fiderana. Raio impirano e fanandal adisarucha ne fiando tu anila kufona fatsimba nandaua Sitara la cu Alfa Zona.
awr izay ilay onjany fanantenana. Izarinao tsy mba manana nisy ianteherana, fa ianao ihany no hitantarana zay zava-mantso ety. Vavaka ihany no indro ifandraisako amina, ianao no heriko anao a. Tsisitaraina ko afatsiana. Kani ho aiza mbola ho atrehako, te mahatokia faofonana. Andriamanitra tompono saipane sosio tsisitarainako afatsianao. Indro ny fiainako azony ho anao. Anao a Tompo, arena ny fahasalamako. Alio misoroka toy izay mitsabo. Mankasitraka anao manaraka indray ny fandaharana atolotry ny radio AWR na ny feon'ny fanantenana. Fanjaniaina no nanomany izany ho anao miaraka amin'ny teknisianina Sam menofinaritra ary. Mba hisorohana ireo olana matetim-pitranga amin'ny fampinonoana toy ny nono mivonto, mizitra, lohanono maharary sady vakivaky, mety koa tsy ho tonga tsara ny nonon-dreny na koa tsy mety minono ilay zaza, izany moa dia vokatry ny tsy fahazoana toerana tsara eo amin'izy mianaka fa tsy de hoe olana goavana be kanefa kosa matetim-pitranga hoy isika. Dia ireto ary misy torohevitra vitsivitsy tsotra ry azo ampiarina tsara mba hamahana izany olana matetim-pitranga eo amin'ireny mampinono sy ny zanany. Rehefa mahazo toerana tsara ny reny sy ny zaza, izany hoe miankina tsara ny reny, mahazo aina tsara izany, dia tsy miondrika mankany amin'ny zaza izy rehefa mampinono fa ampanatony nono ilay zanany. Raha ohatra kosa izy ka matory ny reny izany, matory izy mampinono, dia miorirana izany ny tokony atao, dia tohanana amin'ny ondana ny sandry, dia raisina ny zazakely, dia atao mahintsy tsara ny lohany, ny lamosiny sy ny valahan'ilay zaza izany, dia atao mitohaka amin'ny kibony reny ny kibon'ilay zaza. De atao miendrika kopo isika fa tsy miendrika ety ny tanany reny miazona ny nono. Izany hoe boribory izany, ny kibenao no ao ambony a, dia ny ratsa-tananao efatra indray lasa ny ambany, izay ilay miendrika kopy rehefa miazona ny nono izany ny reny. Rehefa mahazo toerana tsara ohatr'izay izany a ny zaza sy ny reny, ilay reny mampinono, dia ataovy manatrika tsara ny nono ny tarehin'ny zaza. Mahintsy tsara ny lohano isika, ny lamosiny sy ny valahany ihany koa, dia atao mitohaka amin'ny kibony reniny izy, ilay kibony zanany, dia atao manatrika tsara ny nono ny tarehin'ny zaza, dia misokatra tsara ny vavan'ilay zaza minono, dia manao toy ny vava-trondro, izany hoe mivoaka ny molotra ambany.
dia atao tafiditra ao mbavany zaza ny angabetsahany faritra matroka aminono ny lohanonony ireny zany rehefa mampinono dia atao tafiditra tsara ao mbavany zaza ny angabetsahany faritra matroka aminono dia mitohoka aminono ny saoka n'ilay zazakely zay zany a ny fandraisan'ny zaza nono mahomba ho fampinonona rehefa izay no mitranga averina indray zany a manatrika tsara ny nono ny tarehn'ny zaza rehefa minono izy dia misokatra tsara ny vavany zaza ary manao toy ny vavatrondro kely izany hoe mivoaka ilay molotra ambany zany dia tafiditra tsara ao ambavany zaza ny ankabetsahan'ny faritra matroka aminono ny reny le eo amin'nylohanono iny zany dia mitoka aminono ny saoka n'ilay zaza rehefa arahanao tsara zany ireo fepetra ny fampinonona ireo dia tena omby tokoa ny fampinononao ny zazakely ary azo antoka fa misakafo tsara mahazonony tsara ny zazakely averina indray zany ny marika hahafantaranao fa misakafo tsara ilay zaza misokatra tsara ny vavany makasika nony ireny ny saokany dia tafiditra ny ambavany zaza ny akabeazan'la faritra matroka eo amin'ny nony ireny izany hoe lay lohanono iny izany a tafiditra any a ny akabeazany dia manao vavatrondro kely ny zaza ny molotra ambany izany a somary mivoaka dia migoka tsara ny nono ny zaza ary ianao reny izay mampinono dia tsy mahare marary rehefa mampinono ny zanakao eo amin'ny lohanono manko raha vao tsy mahazo tsara ny zazakely dia mahare marary ianao ka ny afantaranao fa misakafo tsara ny zaza mahazo nono tsara dia tsy maharary ny lohanono dia mario tsara fa miadana tsara ny fitsetsefany zaza ny nono rehefa minono izy s efa odina reo telo mianaka ary bezily a ay vola sovadinao salama tsara ny zazakely ampilanja ao ao ary minono e inononjanako ao mo e edre tsy mahazo nono tsara izy izany a hitako no mitomany ilay zaza ao ataovy manatrika tsara ny nonondriny tareny zao mihitsy jereo fa misokatra tsara ny vavany io fa mivoaka molony ambany hita mbezily io e jereo tsara dia mba mifanorona reo mivady eny ataovy tafiditra ao mbavany zaza ny ankabetsahan'ny faritra matroka aminono zao zao izy tsisy rivotra tafiditra dia atovy tsara aminondry ny soka keliny e zay hitanareo fa mitsetitra tsara izy izay ny fomba fampinonona ary vola soa raha vatra ndri ny manao an'izay a hitombo tsara hatrany ny zanak'indri ry reny mampinono ataovy azo antoka fa mahazo nono tsara ny zanakao manatrika tsara ny nono izy tafiditra ao ambavany ny ankabetsahan'ny faritra matroka aminono ary nitohoka aminono ny saokany dia ho ampy amin'ny fitombonin'ny zaza ny nono famantarana manaraka ihany koa dia fenofeno tsara ny takolaky ny zaza ary renao tsara izy fa migoka tsara ilay nono izany dia miala ho azy avy eo aminono ny zaza rehefa voky izy raha sanatria ka marary ny zaza dia toizo hatrany ny fampinonona ataovy matetika mihitsy aza mandritry ny andro sy aorin'ny aretina raha ohatra ka misy zavatra manano sarotra anao dia aza misalasala maka torohevitra momba ny fampinonona any amin'ny mpiasa ny fahasalamana dia antenaina fa nitondra soso fahalalana ao anao izay torohevitra tsotra makasika ny fampinonona mahomby izay ho an'ny reny sy ny zaza izay minono satria ny nono ireny dia sakafo ampy tsara ho an'ny zazakely ho an'izay mbola latsaky ny enim-bolana ary tena mitondra hery fiarovana misoroka ho amin'ny tsy fanjarin-tsakafo izany antenaina fa nitondra fahalalana mahasoantsika ny torohevitra natolotry ny radio AWR ho anao teto hitahanao sy ny ankonanao anie Jehovah.
ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio awr sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny youtube awrmlg WR manolotra hoanao feon'ny fanantena. Miarabanareo indray tratran'izao fotoana androany izao ary mirary anao mba hahita fahombiazana mandrakariva amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Misy teny izay rahantsika mamaky ao amin'ny bokin' Isaia toko fa 8:40 ny andiny fa 5 sy ny 40. Izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: nohony ny anarako dia ononiky ny fahatezerako, ary mba hiderana ahy dia manindry fo ny aminao aho mba tsy hamongorana anao. Indro no diovika anao nefa tsy toy ny volafotsy, efa nyzato toetranao tao amin'ny memy fahoriana aho. Eny ry mpiaino malala, eto amin'ity reto andininy izay niarahantsika namaky reto dia misy toejavatra izay mampalahelo tokoa, satria ny fahatezeran'Andriamanitra no resaka eto. Nefa noho ny anarany dia ononiny ny fahatezerany. Mahafinaritra ity Andriamanitra izay iarahantsika ity, fa na dia manana fahatezerana izay tokony hitondrantsika ho amin'ny fahafatesana aza izy, dia tiany ny mbola mitazona ny anarany mahaandriamanitra fitiavana azy. Andriamanitra izay maharo-po, Andriamanitra be famindram-po, ary noho izany anarany izany dia ononiny ny fahatezerany. Ary misy antony no anaovan'izany, satria voalaza eto: mba hiderana azy dia manindry fo ny amintsika izy. Mety ho gaga angamby ianao hoe fa dinina loatra re no natezitra an'Andriamanitra amiko hoe fa inona ny zavatra mety atezitra an'Andriamanitra eo amin'ny izay nataoko, inona ny mety atezitra an'Andriamanitra amin'izay nojereko na noenoiko na noraisiko. Ry mpiaino malala, aoka isika andiny tena ary tsy hamitaka ny tenantsika, fa samy efa nanota avokoa isika rehetra, samy efa latsaka lalina ao anatin'ny fahotana avokoa isika rehetra. Misy olona sasany mantsy mihevitra fa amin'ny alalan'ny asa tsara izay ataony mandrakariva isan'andro dia ampy izay. Nisy mpanankarena anankiray tafaresaka tamiko indray mandeha, ary andro izay ankalazan'ny olona rehetra ny paska maneran-tany, ny andro izay nyresahako taminy, dia hoy aho taminy hoe ary ianao nga tsy mba hamonjy toeram-pivavahana amin'izao andro malaza ny paska izao. Dia hoy izy hoe fantatro dia fantatro tsara mihitsy ny momba ny paska, ary fantatro ny antony, saingy izao tsy ilaiko intsony ny mankany am-piangonana, satria raha ny abetsahan'ny asa soa izay ataoko isan'andro amin'ny alalan'ireo fanomezana izay efa ataoko manomboka ny voalohan'ny taona ka mandra-patapitry ny taona anankiray, dia heveriko fa ampy azahoako sitraka eo anatrehan'Andriamanitra izany. Mampalelo tokoa ny mandre olona toy izany, satria tsy fantany fa tsy azo vidina amin'ny alalan'ny fanomezana ny e ny famindrampon'Andriamanitra. Tsy hoe rehefa nanao asa soa be deibe ianao ka nanome be deibe dia izay no mety amelan'Andriamanitra ny elokao. Fa nisy tantarany mpanankarena anankiray izay rehefa nanantona ny Kristy dia nasain'i Kristy hivarotra ny fananany rehetra mba ho an'ny malahelo, ary izany no raisin'ny olona ho asa soa izay azahoana ny fanjakan'Andriamanitra. Fa saingy
ny tian'andriamanitra averina amintsika amitro aminao androany eto amin'ity teny izay nolazainy amin'ny Isaia toko vavalo ambe fapolo andiny fa folo ity, dia zao tsy ampy ny asa zay atao. Fa indro no diovoka ianao nefa tsy toy ny volafotsy, efa nyzatoetra anao tao memy fahoriana afo. Misy fizahantoetra zay nataon'Andriamanitra, ary ao anatin'izany fizahantoetra izany a dia tsy voafe ao anatin'ny fanomezana na fanaovana fanomezana isan-karazany ny atao hoe fananana toetra tsara, fa misy zavatra maro zay mbola takian'Andriamanitra mba alalana fa manana ny toetra araka ny sitrapon'Andriamanitra tokoa ianao. Fa raha resaka arena fotsiny no atongavana any an-danitra, dia tsy ho tonga any an-danitra mihitsy zany ny mahantra sy ny ory sy ny tsy manakomena. Kanefa Kristy no nanezingizina fa sambatra ny malahelo, satria ny malahelo dia anisan'ny andova fanjakan'ny lanitra. Fa inona ary zany no toetra zay mety mbola takiana aminao? Eny, ndeha rahantsika mamaky ny voasoratra ao amin'ny bokyny Isaia toko fa enina amy dimapolo ny andininy voalohany sy ny faharoa. Izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: izao nolazainy Jehovah, tandremo ny rariny ary manaova ny mariny, fa efa madiva ho tonga ny famonjeko ary efa hiseho ny famarinako. Sambatra ny zanak'olombelona izay manao izany, ary ny zanak'olona izay mitana izany, dia izay mitandrina ny sabata ka tsy manao azy ho tsy masina, sady miaro ny tanany tsy hanao izay ratsy akory. Misy zavatra anankiroa izay takian'Andriamanitra rempiainy malala eto, izay efa nyresahantsika teo, dia miaro ny tanantsika tsy hanao izay ratsy akory. Ny fanomezana ataontsika dia efa zavatra tsara izay ataon'ny tanantsika izany, ary nefa tsy ampy, satria eo alohany izany teny izany dia hoy izy hoe ny zanak'olona izay mitandra izany dia izay mitandra ny sabata ka tsy manao azy ho tsy masina. Io ilay indrokely ao amin'ny fizahantoetra eo amin'ny memby izay voalaza tery aloha, ka apetrak'Andriamanitra averiny amintsika indray ny rariny sy ny marina. Ny rariny dia izay ataon'ny tananao ka anaovanao ny tsara, fa ny marina kosa dia ny fitandremanao ny didin'Andriamanitra, ary didin'Andriamanitra fahefatra mipetraka ary ny fanontaniana mipetraka amiko aminao. Mitandrina tokoa ny sabata ve aho araka ny tenin'Andriamanitra? Ary fomba hoana no hitandremako izany sabata izany? Moa ve araka ny hitadiavan'Andriamanitra, araka ny sitrak'Andriamanitra tokoa? Satria sabata zay namasinin'Andriamanitra io, ka misy ny olona manao azy ho tsy masina, ary be dia be ny fomba eo amin'ny fiainantsika zay anamarinantsika tokoa izany tsy fahamasinany sabata zany eo amin'ny toetra mampanao, eo amin'ny fomba zay ataontsika. Ry mpiainy malala, aoka andiny tena isika, aoka hiaraka anatina an'Andriamanitra ampanetretena isika, mba ho azavainy ny fanahiny, mba anokafa ny masom-panahyntsika, ka azahoantsika tokoa mamongotra ireny toejavatra izay aniratsirahantsika ny sabata ireny, ka anapotehantsika ny fahamasinany amin'ny fomba rehetra, ary azahoantsika manatanteraka ny firotsoana ho amin'ny teny fikasana, ny antso izay ataon'Andriamanitra amintsika hoe aviary ho sasana. Ry mpiainy malala, meteza ho diovina, meteza anatona an'Andriamanitra androany, ary meteza andray ny fanapaha-kevitra anao midingana
mba ho amin'izany fanompom-pivavahana masina izany dia ny fanatonana an'andriamanitra mba ho diovina. Engania ho tanteraka aminao zany, ho tanteraka amin'ny ankohonanao ny fianakavianao ny famonjena zay tian'andriamanitra atao amiko sy aminao. Dia manao velomanao ny namanao Andriambavonjerinay fo veloma toko. WR feony fanantenana.
awr boîte postale fitonjato antananarivo raiky amizato telefony 034 06 787 62 033 37 106 13. Mahazofa endrena, mahazofa lalana, fianarana sy fanabazana anorotany ty tanorazana, fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena, arena zareo tsy mahaitra fa tsara manajery lavitra ny fianarana re azajanona fa manomana na olombanina. Ia dia indro izay sy namana rilahy mandomba ravarana ato aminao indray, dia misaotra indrindra ny amin'ny fanjohinao fandaharana, dia manolotra anao ny arahabo mbapira rentso ho samy mitahiny ilay naharina itsika rehetrarehetra, ary ahita soa anatin'izany hoe fanabiazana izany. Miarabanao namana rilahy. Faly indray tafaraka aminao mpiaino izay mpanaraka izao fandaharana izao no sady manasanao anjohin'ny fandaharana hatramin'ny farany. Miarabana manatsy lantor misa. Mialohan'ny anomboana ny fandarana dia tianay ny mitondra mbavaka anao ray aman-dreny, ianao zatovy, ianao tanora, eo ampandrenesana izao fandarana fanabiazana izao. Rainay tsara sy masindrindra izay any an-danitro, faly mandrakariva izahay satria mbola tafahoany indray amin'ity mpiaino ity amin'ny alalan'izao onjapio izao. Voninahitra ny tera ny saotra ny laza ho anao rery ihany. Tianay ray malalo ny mitondra mbavaka ny mpiaino, ny ray aman-dreny, ny tanora, ny zatovo eo ampandrenesana izao fandaharana izao, mba hitondra soa, hitondra fivoarana ho azy ane zao fandaharana izao, indrindraindrindra eo ambany fitantanany fanahinao masina. Koa raha ho avy tsy hoely ianao ny amin'nyrao ny lanitra Jesosy, dia ho fianakaviana hifampitantana ny tsenanao ary hiara-monina aminao any amin'ny fiainana mandrakizay. Noho ny amin'ny anaranao Jesosy nazona maniry sy mangataka izany vavaka izany, amena. Eny ary namana joelanto armisa, mbola hijanona trantsika ao anatin'ilay loha hevitra hoe inona no andrasan'ny zatovo amin'ny ray aman-dreniny. Mbola misy ihany koa ny fantaniana izay napetraka ireo zatovo ireo a tamin'ny alalan'ny resadresaka izay ny fanaovana taminy. Koa andeha ezahntsika ny hitondra ny fanazavana makasika ireny fantaniana irena eto amin'ny fandaharana. Tsy vitsika io namana joelanto armisa ireo zatovo izany izay mitaraina fa tsy mba havelany io ny heviny mihitsy izy ireo. Avy atrany de tapena mbava, mangina, tsy mahazo miteny, zany lehibe sy anao zazakely io. Inona no mety ho vokatr'izay na manatsy hoe lanto armisa? De tsy ampiambambana na manarelahy ny olazako fa ny tsy famelana ny zatovo aneo hevitra naiza naiza sehatra afahany manao izany, na oviana na oviana, nininona fotoana zay afahany manao izany fanehokevitra izany, dia manakana n'ilay zatovo tsy hivelatra ara-piarahamonina, manakana n'ilay zatovo tsy hivelatra ara-tsosialy. Izany hoe ianao ray aman-dreny izay manakana ny zanakao tsy aneho hevitra zany a, dia sakananao tsy hivelatra io zanakao io ara-piarahamonina, sakananao tsy hivelatra izy ara-tsosialy sy eo amin'ny lafiny rehetra. De inona nyvokatr'izay zavatra izay a eo amin'ny ilay zatovo na manatsoely? Mazava loatra fa mahatonga an'ilay zatovo tsy aneho hevitra intsony izy zany manomboka eo amin'io fanakananao io. Dia mahatonga ihany koa ilay zatovo hiforitra anaty izany toejavatra izany, ary mitarika azy tsy akafiny tenany, ary de tsy anana fahasahiana intsony izy, tsy anana farisena intsony izany izy a eo amin'ny fiainany. Ary ny tsy famelanao ray aman-dreny anio zatovo io anio hevitra dia mitarika ihany ko an'la zatovo ho sarikenatra, mitarika azy any an'la teo miforitra anaty,
zany hoe misy ratra any anaty any zany la zatovo, ary zay le ratra anaty zay a no mitarika azy ho amin'ny fahasarotan-kenatra. Dia sarotra be namana rilany ny manala olona anakiray zay sarokenatra, tena sarotra be mihitsy. Fa rehefa sarokenatra ny olona iray a dia lasa raiky tapisaka, lasa toetra voajanahary ho azy mihitsy zay fahasarotan-kenatra zay. Ka rehefa isovahoaky na lanonana na atao hoe andray fitenenana fotsiny izy any am-pianarana, de ho tsy ho sa mihitsy anao izay zavatra izay. Dia lazaketona koa fa ny tsy fambelana ny zatovo aneo hevitra dia isan'ny famosaviana an'ilay zatovo mihitsy. De lazaketo zany fa ny tsy fambelana n'ilay zatovo zay aneo hevitra dia isan'ny famosaviana azy mihitsy zany a namana rila. Ya, inona ny sosikevitra azotsika hoentina ho an'ny ray aman-dreny mahakasika an'izay namanantsoely? Ya, dia ny sosikevitra zany hoe avelao aneo hevitra n'ilay zatovo. Fa raha avelanao ray aman-dreny aneo hevitra izy a dia ivelatra ny maizy azy, ivelatra ny maizay azy, lay maha olombelona azy mihitsy no ivelatra. Manarak'izany dia mahatonga n'ilay zatovo ho tompona andraikitra, ary farany dia mahatonga azy anana fahazarana andray fanapaha-kevitra momba ny tenany, ka hitarika azy a ankafy sy alala ary ahafantatra ny tenany. De noho izany dia andrasan'ny zatovo aminao ray aman-dreniny zany ny famelana azy ane hevitra mba hiteraka vokatsoa eo amin'ireo tontolo ara-piaramonina ireo namana rila. Ya, tao anatin'ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny zatovy ihany namana joelanto ormisa de nahitana an'izao hoe anisan'ny toetra tsy tantiny zatovy amin'ny ray aman-dreniny ihany ko a de le ray aman-dreny a tsy miaino azy mihitsy, ny ray aman-dreny a atao hoe mandatsa ary tsy vitany latsa fotsiny amin'izao fa tonga hatrany amin'ny hoe mandatsa makanina le mibe de eo ampisakafoanana zany e. Nandray no azotsika ambara mahakasika an'izay. Ny azo ambara mikasika an'izay namana rehilahy de zao, voalohany aloha tsy fanao mihitsy zany hoe mandatsa makanina zany, fa manjary miteraka ratrapo, miteraka fanomanana valifaty any anaty any zany a izany zavatra zany. Ka zao ny olana dia lay zatovo no manomana valifaty ho an'ny ray aman-dreny. Rariny veny zany namana rehilahy, ataoko fa tsy rariny zany. Ary ny tena hoe ilay ray aman-dreny zay manao izany a dia efa mandika sahady ny lalàna amin'ny finozon'ny olombelona, satria nahoana? Satria zo fototry ny olombelona nomena sakafo. Fa matoa zany ianao ray aman-dreny mandatsa makanina ny zanakao io dia tsy fo nomena ilay zanakao zany a ilay sakafo. Dia mitovy amin'izany ihany koa ilay fibedesana eo ampisakafoanana, satria azonoana fa tsy azotomana ntsony ilay zatovo rehefa be desinao eo ampisakafoanana. Tonga de mitsahatra izy, tsy te hihinana an'io sakafo intsony. Ary indraindray aza rehefa misy olona ray aman-dreny mibedy an'ilay zatovo eo ampisakafoanana de mitsangana izy de mivoaka dia karato mafy mivaravarana dia lasa izy. Ka oza hoe tsy tsara zany ny fantatsana makanina, tsy tsara ihany koa ny fibedesana eo ampisakafoanana, fa miteraka valifaty ary miteraka lonilonya ho an'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Mikasika indray ilay hoe tsy fienoan'ny ray aman-dreny ny zanany dia milaza ihany koa sika eto amin'ny fandarana fa mandika lalàna ilay ray aman-dreny zay manao izany. Satria nahoana? Satria zo fototry ny olona anankiray no enona sy aveliteny ary aneo hevitra. Ka rehefa tsy mety miaino ilay zatovo ianao ray aman-dreny a dia inona ny vokany? Mandika lalàna ianao aloha, ary manarak'izay a dia lasa halana ianao, dia makany amin'izay olona vonina ny haino azy any velany anyny ilay zanakao, satria any izy no mahita fahafapo, any izy mahazo fahafapo, any izy mahazo aina, any izy no mahita hoe falifaly. Dia zao aza akaky ianao ray aman-dreniny raha tsy haino anao intsony koa ilay zanakao, satria lay nataonao azy ihany ny avaliny aminao. Zany hoe araka le fitenenana hoe zay tsy tianao ataon'ny olona aminao aza atao aman'olona. Ka satria nataonao tamin'ilay zatovo zanakao le izy dia avaliny aminao ihany koa.
koa mba tsy hisin'ny olana zany dia miandry ianao ray aman-dreny zanakao, miandry ianao izy mba tsy andatsa azy amakaniny. Ny andrasany aminao dia mba tsy fandatsana eo ampisakafoanana, tsy fibedesana no ataonao eo ampisakafoanana, tsy fandrahonana, tsy fanambaniana, fa ny zavatra angatahany aminao dia ny fifampiresahana, ary ihany koa ny angatahany aminao dia ny fienoana izay ataonao azy, satria azo inoana fa ampivelatra azy ara-tsosialy, ampivelatra azy ara-piaramonina ny fanatanterahanao izany amin'ny zanakao io. Ny fienoanao azy zany dia fampivoarana azy ara-piaramonina, indrindra fa voalaza mihitsy fa mba mangataka izy mba andray anjara amin'ireny toerana misy hetsika ara-pialam-boly ireny. Zay zany mba fangatahana ataony namana rila hoe mangataka izy mba hiala voly, mangataka izy mba hianatra manao sport, na eo amin'le toerana misy hetsika ara-kolotoraly ireny mangataka izy niditra amin'ireny ivotoerana ireny. Nefa indraindray dia tsy enony ray aman-dreny a ilay izy, mangataka izy mba anaraka fifoanana ara-kolotsaina any amin'ireny toerana fanazaratena ara-panatanjahantena ireny, miditra any anatin'ny fikambanany tanora na any am-piangonana, dia misy ray aman-dreny tsy mieno. De ozy sika hoe aoka tsy sakananao a ny zanakao, aoka tsy fandrarana, tsy fanakanana mandrakariva no asetrinao ny zanakao, fa tsara aza mba ampirisihana izy, mba ampivoatra azy, mba ampivelatra azy ara-tsosialy, mba ampivelatra azy ara-piaramonina, ampivelatra azy ara-kolotsaina sy ara-kolotoraly namana rela. Tao anatin'ny resaka ny fanaovana tamin'ireo zatovy any namanajoely a, de nilaza izy ireo fa tsy mba homanin'ny ray aman-dreny ny tondra tokantrano zany mihitsy izy ireo. Ah, ny ray aman-dreninay tsy nanomana anay am'izany fitondrana tokantrano zany, nefa tsapan'izy ireo tsara fa tsy mora zany mitondra tokantrano zany. Inona indray no azotsika lazaina mahakasika an'izay? Ia, tsikaritra tokoa namana rela fa misera faseranana ny zatovy rehefa tonga ina ny vonytokantrano, satria nahoana vokatry ny tsy fisin'ny fanomanana zay atao andray aman-dreny amin'ny zanany zany a ho amin'izany fitondrana tokantrano zany. De inona ny vokatra? Lasa mivezivezy ohatrany lakana very fivoy ilay zatovo, dia midony etsy midony ero farany a misedra olana goavana ao anatin'izany tokantrano zany. Dia iny lay mitarika amin'ny faharavan'ny tokantrano a rehefa ela ny ela. Ny zava-misy ko dia mihevitra mantsy ny ray aman-dreny fa ny fitondrana tokantrano dia zavatra mandeha ho azy zany, aifony zany rehefa tonga eo anivon'ny tokantrano. Kanefa raha ny tena marina de zao, ilaina fanomanana sy fampianarana zany fitondrana tokantrano zany. Ny antony dia mba tsy hitrangan'ny olana rehefa tonga eo anivon'ny tokantrano ny zatovo. Ka hoy isika hoe raha tena tianao lay zanakao ray aman-dreny, ary tianao andeha tsara, tianao hizotra tsara ny fiainany rehefa tonga eny anivon'ny tokantrano ny zanakao, dia tsara raha homaninao sy ampianarinao ary resahanao amin'ireo zatovy zanakao ireo zany atao hoe mitondra tokantrano izany. Inona ny tsara ho fantatra, inona ny tokony atao eo anivon'ny tokantrano? Misy manko le zatovy ndraindray lasan'le hoe mangala tety, lasa tsy mahay namahandro vary azy, lasa namahandro loka, lasa tsy hay avokoa. Dia zany rehetrarehetra zany no miteraka n'ilay disadisa ho tokantrano, dia faravana ny farany. Dia hoy isika hoe adidinao ray aman-dreny zany a ny mampianatra ny zanakao amin'izany fitondrana tokantrano zany, fa aza vela fotsiny hoe mandeha ho azy io a rehefa tonga amin'ny tokantrano. Ia, ankasitrany ianao namana joelanto ary misa nitondra an'izay fanazavana izay. Raha miaino sy mandinika an'izany resaka lazainao zany a zao eto a, de mahita fa ny zavatra andrasany zatovo amin'ny ray aman-dreny de tsy zavatra fidimbola lafo be, tsy zavatra hoe afarana avy any ampitandrano masina any, fa zavatra eo ampelatanana ary zavatra azo atao, azo tanterahana avokoa raha misy ny fahavononany ray aman-dreny sy ny fanolorantena sy ny fanolorantena.
ka inona moa ny sakana tsy hanaovana an'izany mba ho tombontsohan'ny rototy de tombontsohany la zatovo tombontsoa ihany koa hoanao ray aman-dreny ka ho zahay hoe andeha re andeha ampiarina sy ho tanterahana reo andrasany zatovo amin'ny ray aman-dreny ireo e fa na ianao ray aman-dreny na la zatovo de samy igoka ny tombontsoa ao anatin'izany rehetra izany. Marina loatra zany ny namana rila fa etoam-pamaranana de maniry sika eto amin'ny fandarana fanampiazana mba ahita izany hoe ray aman-dreny sy zanaka miaina amin'izany atao hoe fisakaizana mamy izany, fisakaizana mamy zay tsy fahita firintsony amin'izao fotoana izao namana rila de manaraka izany koa de hoe tena manohana ny fotokoa ny mahita zany hoe ray aman-dreny sy zanaka zay mifampatoky zany tena mampiatsoa ny namana rila mahita an'izany a sy mahita taratra zany akehitriny zay ahitana taratra ilay fanabiazana tena izy izay hiteraka ilay fatokisa tena eo amin'ilay zatovo, hiteraka ny fankafiza tena eo amin'ilay zatovo, hiteraka ny fahalalana, hiteraka ny fahafantarana ny tenany manokana ary dia atonga azy ho tompona ndraiky eo amin'ny fiainany izay mitondra eo amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra, mitondra eo amin'ny fandraisana ndraikitra eo amin'ilay zatovo mba hoentiny mamakivaky ny fiainany any oriana. De mbola tiana no manamafy eto ampamaranana namana joelanto rmisa fa ho antsika ray aman-dreny miendrandra fananarana sy fahendrena avy aminao ray aman-dreny io zanakao io. Fananarana sy fahendrena zay manentana azy anampy anao ray aman-dreny ka hiteraka fangoram-po avy any anatiny any izay inona fa isan'ny zavatra andrasanao amin'ny zanakao ihany koa zany. Tsy valimbabena akory e fa mba hisin'ny fifaliana sy ny fisakaizana eo aminao ray aman-dreny sy eo amin'ilay zanakao. De hitoetra mandrakariva ao an-tokantrano le firaisan-tsainy ny fatoram-pitiavana mba hiadana ny ambany lanitra. De izay no masakazo natolotra aloha androany no sady ametrahanay sy ny namana joelanto ary misa ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'andriamanitra. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. De mitondray ny fiarahantsika mianatra mikasika ny fanekena ataon'Andriamanitra amintsika olombelona. Ka amin'nytian'io tia dia ny fanekena natao tamin'ny Noa no hojerentsika akaiky kokoa. Miaraka aminao hatrany ny mpiara-mianatra aminao Eliandre Amin'nytantso. Teolosika dia miaraka anjery ary nitadiny vali ny fanontaniana hoe maninona noho ny fidy an'ny Noa tao anatin'ny maro Andriamanitra ary inona koa ny tokony ataontsika mba tonga ny tsiraray amintsika ho tahaka ny Noa amin'izao andro manatomotra ny farany izao. Fa amin'nytian'io tia dia ny fanekena nataony tamin'ny Noa no jerentsika. O amin'ny Genesisy toko fahenina andinin'ny fahavalo ambin'ny folo no ahitantsika an'izay. Genesisy toko fahenina andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Nefa kosa haoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao anatin'ny samby fiara ianao sy ny vadinao aman-janakao mba amin'ny finantinao vavy miaraka aminao. Averintsika indray mandeha. Nefa kosa haoriko ny fanekeko aminao ary hiditra ao anatin'ny samby fiara ianao sy ny vadinao aman-janakao mba amin'ny finantinao vavy miaraka aminao. Amin'n'ity andininy anankiray izay nyvakintsika teo ity dia
hitantsika ireo fototry ny fanekena ara-baiboly izay ataon'andriamanitra amin'ny olombelona, manao fifanarahana amin'ny olombelon'andriamanitra. Saingy ho hitantsika eo fa tsy mitovy amin'ny fifanarahana ifanaovan'ny olona samy olona velively no endrika izany. Mario tsara fa Andriamanitra namorona ilay fanekena sy manao ny teny fikasana, mametraka ny fepetra fa ny mankato na tsy mankato an'izay no ataontsika olombelona. Dia arakarak'izay koa ny vokany. Manambara amin'ny Noa sy ny fianakaviany Andriamanitra fa hiditra ao amin'ny samby fiara izy ireo, izay no mivakitsika teo. Manana ny anjara tokony ataony no amianakavy izany. Raha tsy ataony izany a dia ho rava ilay fanekeny, izany hoe tsy ho tanteraka amin'ny Noa sy ny fianakaviany ilay teny fampanantenana nomen'Andriamanitra rehefa tsy mankato izy. Raha rava izany fanekena izany a dia izy ireo no maty antoka amin'izany, satria tompontsoa ho azy ireo any no antony nanaovan'Andriamanitra ilay fanekena. Ny olombelona samy olombelona raha manao fanekena dia mikendry mafy hoe inona ny tompontsoa ny an-dany sy ny ankilany. Fa eto a dia Andriamanitra mihitsy namorona ilay fanekena, dia manolotra an'izany amin'ny Noa, dia manaiky Noa natsia. Raha toa ka ratsy ny fifandraisan'ny Noa tamin'Andriamanitra dia azo antoka fa andahan'Andriamanitra izy. Tsy nety nanaiky an'izany izy, na koa mety nanaiky ihany fa niova hevitra tateoriana. Tahaka an'ireo olona marobe izay niaraka nanorona ny sambo fiara tamin'ny Noa, kanefa rehefa nandeha ny fotoana dia niary izy ireny. Ka eto izany a dia mario tsara ary amafisina fa Jehovah ny tompon'ilay fanekena. Izao ny teniny: ny fanekeko, izay ny filazan'Andriamanitra azy, nefa kosa hahoriko ny fanekeko aminao. Azy ilay fanekena. Hitantsika ny toetra fototra ananan'ilay fanekena ataon'Andriamanitra. Tsy fanekentsika ilay izy fa fanekenaAndriamanitra. Izay no niantsoan'i Jehovah azy. Fanekena no foronin'Andriamanitra mihitsy, ary amonjenantsika no antony. Anjarantsika ny mankatò fotsiny na tsia. Hitantsika eto fa fahasoavana ilay fanekena, satria tsy nangataka an'izany anie Noa e, fa nomena azy maimaim-pony izany. Fa anjarany kosa ny andray an'izay na tsia. Tamin'ny nanorenany ny fanekeny tamin'ny Noa arak'izany a dia naneho ny fahasoavany indray Andriamanitra eto. Averina ihany fa ny hevitry ny hoe fahasoavana dia fanomezana omena izay tsy mendrika ny omeny izany velively. Grasy sady amin'ireny grasy présidentiele ireny, hanafahana olona izay efa voaheloka higadra mandra-pafatiny ohatra, na higadra mandritry ny fotoana ela, kanefa manana zo ny filoham-pirenena hanafaka azy maimaim-pony. Izany natao hoe fahasoavana. Eto izany Andriamanitra dia asehoany fa vonina ny anao nydingana voalohany mihitsy izy, andray andraikitra nyfanitsy amin'izany, mba hamonjena ny olombelona amin'ny vokatry ny fahotahana izy ireo. Izany hoe hamafisina ihany fa tsy azo raisina ho tahaka an'ireny karazana fiaraha-miasa na fikambanan'ny olona samy olona ireny velively ity fanekena ity, ka hoe tsy maintsy mifampiankina sy mifampihira ny andaniny sy ny ankila ny ao anatin'ilay fanekena. Ny tompontsoan'Andriamanitra ao anatin'ity fanekena ataony amin'ny olombelona ity dia ny azontsika fitahina sy fiainana mandrakizay. Izany no hitondra fahafampo lehibe, fifaliana lehibe ho an'Andriamanitra amin'ny fanekena izay ataony amintsika. Araka nyvoalaza amin'ny Isaia toko fahatelo amin'ny dimampolo andininy faraiky ambin'ny folo, Isaia toko fahatelo amin'ny dimampolo andininy faraiky ambin'ny folo manao hoe: noho ny fisasaran'ny fanahiny dia hita izany izy ka ho afa-po, ny fahalalana azy no hanamarina ny mpanompoko marina ny olona maro, ary izy no hivesatra ny heloko ireo. Noho ny fisasaran'ny fanahiny dia hita izany izy ka ho afa-po. Ny fahafampoan'Andriamanitra izany a tsy mba tompontsoa ara-nofo na ara-materialy hifanakalozana tahaka antsika olombelona, fa
ny famonjena zay azo n'izay olona makatohan'ilay fanekena. Zay zany ny tena fifaliana lehibe ho any lanitra manontolo. Ary voalazany tenin'andriamanitra fa isaka misy olona anankiray tapa-kevitra ny hanao fanekena amin'andriamanitra eo amin'ny ranony batisa dia misy fifaliana lehibe any an-danitra. Zay a no fahafampoan'andriamanitra. Tiany raha hanana antsika izany toetsaina izany rehefa mba mamonjy na manampy ny namantsika koa isika. Manampy tsy mitady tambiny, tsy mitady takalony, fa ny tombony azo amin'izany fomba izany a dia ny mahita ilay olona nampitsika afaka tamin'ny olona nanahazo azo ohatra na tafita soamatsara teo amin'ny fiainany. Izany toetsain'andriamanitra izany a tiany mba hianarantsika koa satria zanany any antsika. Andeha aka ohatra anankiray sika eto mpamaranana. Asa na efa nandeha sambo ianao fa efa mba nandeha indray mandeha ah, fa rehefa manonjy io rano io a, io ranomasina io de salamireny lakana taratasy ireny io sambo ngedabe io, indrindra moa fa raha tonga ny tafiotra. Dia andeha atao hoe misy lehilahy anankiray latsaka ny rano avy tao anatin'ilay sambo vokatry ny tafiotra. Dia indro misy lehilahy anankiray indray avy ao anatin'ilay sambo ihany fa tsy mba lasaka tany anaty rano a, mandefa amin'ny lakanaina mba isotona anazy ho tafaverina ao anatin'ny sambo indray. Ny anjaran'lay olona izay latsaka any anaty rano dia ny amonjy aingana n'ilay lakanaina ary mifikitra mafy amin'izany mba ho sotomin'ilay namany izay nandefa n'lay lakanaina. Dia tahaka an'izany mihitsy ange amin'ny lafiny maro ny amin'ilay fanekena, ny amin'ny fanekena ataon'andriamanitra amintsika olombelona. Manolotra fanekenaandriamanitra amonjena asa ianao, fa tsy manery na iza na iza hanaiky an'izany izy. Zon'lay olona latsaka an-drano ohatra ny handray na tsy handray lay famonjena natolotra azy, dia tahaka an'izany io zasa ianao. Fa rehefa mankato zay lazain'andriamanitra isika ao anatin'ilay fanekena izay atolony dia tsy mandainga izy fa tsy maintsy mitondra tombontsoa lehibe ho an'izay mankatòa izany. Tsy mahita fa tsy ny fitiavan'andriamanitra isika ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Ary atserovantsika ilay tokosendininy malaza manao hoe fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana tsy avy aminareo izany, tsy avy amin'ny asa fandrao isirehare. Eto a dia hitantsika amin'ny baribary fa fahasoavana ilay fanekena atolotr'andriamanitra. Manasa asianao izy handray an'izany maimaim-poana amin'ny alalan'ny fankatoavana izay asainy ataontsika. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.